Ankafaliana indray no iarahana aminareo anatin'ny zana-pandaharana Défi amin'ity anio ity. Ny défi antsika dia hoe olona roa izany manao seza rivotra, izany hoe toy ny mipetraka ambony seza zareo dia tena mifampiankina hoe mipetraka ambony seza mihitsy anatin'ny fe-potoana iray minitra sasany. Izay ny défi antsika ao amin'ny anio. Tsy hampiandry ela anareo fa to dia atolotra avy hatrany ary izany. Ndao tsika hitady olona. Entina ety Behoririka indray nareo amin'ity indray mitoraka ity, izany hoe hanao an'ny défi. Olona roa no ilaintsika anatin'izay défi izay. Anaranareo roa lahy azafady? Aina, Mika. Aina sy Mika izany no vonona hilalao an'izay défi izay. Araka ny efa nazavaiko teo moa izany dia efa azon-dry zareo ihany koa ny fandehan'ny lalao. Tonga dia raikitra ary ny chrono antsika. Ambany, eny e. Ambanimbany kely ohatran'ny hoe mipetraka ambony seza mihitsy hoe samy mifampiankina nareo. Ie, ie samy mifampiankina. Iray minitra sasany ny chrono antsika. Tsy mitazotazona fa tena eo fotsiny aloha. Zavatra vetivety kely e. Mifampiankina. Tsy vita hoa io. Ataovy aloha fa raha tsy manao anie tsy vita e. Ka samy miankinankina moa nareo ohatran'ny hoe mipetraka ambony seza ko. Mbola misy segondra vitsivitsy aloha fa eo ihany aloha tsika efa miteny ihany rehefa tapitra ny chrono. Miteny Mickaël hoe tapitra ny chrono. Tsy mitazotazona fa défi. Izy zao matanjaka be zao i le ray. Vita fa ataovy aloha fa raha tsy vita tsy maninona fa kilalao anie le izy e. Ohatran'ny tsy miankina mihitsy le ray fa le ray no tena miankina. Ianao miankina be dia izy tsy miankina. Ay, latsaka le ty e. Avia aloha. Ahoana reo fahitanareo an'ilay izy teo e? Tsy vita mafy be io. Any anah vita fa tohanany ty aho. Tokony hoe mitovitovy angovo ihany izany nareo. Iny asa misy kopa-tanana ho an'ny mpijery na ho an'olona mifantatra anareo. Coucou daholo ny ao an-trano. Coucou daholo ny ao an-trano. Zay zany misaotra anareo nilalao. Ie koa satria mbola tety moa zahay dia mbola nisy olona efa nilahatra efa niandry dia moa mbola hanao an'izay défi izay ihany a, dia mbola vonona izy roalahy. Iza ny anaranareo azafady? Eldo. Iary. Iary sy Eldo zany no vonona hiaraka hilalao amintsika amin'izay défi izay a, efa ao tsara nareo efa vonona? Efa vonona ka. Efa vonona hono zareo, alefantsika ary ny chrono manao an'izay a. Mipetraka ambony seza ohatran'ny hoe mifampiankina nareo roa lahy zany. Alefa ny chrono a, top! Tsy mitazotazona fa tena hoe mifampiankina ohatran'ny hoe mifampiankina nareo fa tsy mipetraka zany. Fa mifampiankina mihitsy samy mifampiankina. Zao. Samy mifampiankina dia ambanimbany kely, ambanimbany kely. Zao. Tsy mitazona ka aloha miandry tsika miandry ny chrono hoe firy izay ny lasa iray minitra sasany ny fe-potoanantsika. Vitanareo io e, misofosofla kely. Tena fampiankipiankina fa vao vao ny iray miankina dia lasa resy ilay iray dia lasa metehatra fa samy miankina dia amin'izay tsy maninona angambany. Matanjaka be izy ireo lahy a! Miaritra kely, kely sisa. Firy izay sisa Mickaël? Kely sisa. Alefa. Miaritra kely e. Tapitra oe! Naresy. Ahoana fahitanareo anazy tao? Mangovitra be marary. Fa vita ihany. Vita fa tsy mety sara lehilahy. Fa mbola matanjaka be nareo zany. Oh fa re. Tsy hanao intsony loha. Aleo rahampitso. Eny ary fa omena azy ny 5000 ariary dia ity ny volanareo. Misaotra anareo nilalao. Sady naharesy. Inona ny kopa-tanana sao dia misy kokoa ny fianakaviana mijery fahitalavitra? Eh manahoana daholo ny ankizy jiaby de mazotoa mikarakara aina mikotrana mbô mahavitana magnano sport an. Ah mazotoa mbô magnano le mahasaky fa tsy de razona. Eo dia misaotra anareo manaraka indray. Ankizy vavy kely anankiroa indray no vonona hiaraka hilalao antsika fa tsy voatery hoe lehilahy foana ihany fa mety hoe matanjaka be ihany koa zareo fa vonona ny hilalao an'izay défi antsika izay. Anaranareo roa vavy ary? Ornella, Fifaliana. Ornella sy Fifaliana hono. Avy nianatra nareo? Ie, avy nianatra izy izany hanao an'izay défi izay ka mba mitsapatsapa vintana ihany sao dia mahazo an'izay 5000 ariary izay. Ataontsika ary ny chrono anatin'ny iray minitra sasany. Manomboka dia mipetraka. Top ary izao. Tsy mitazotazona fa tena mipetraka tsara ny tongotra ambanimbany dia tsy mitazotazona. Ohatran'ny efa mpiankina izany nareo roa vavy e. Ohatran'ny efa mpiankina. Ambanimbany kely ihany fa efa ambony be izy izany izao. Dia ohatran'ny efa mpiankina izany nareo fa rehefa ny anankiray miankina dia lasa tsy mahazo. Dia lasa reraka ilay iray fa samy mifampiankina daholo. Ambanimbany kosa moa ny an-dry e! Efa nanao mantsy ry zareo teo. Zao ohatran'ny efa mpiankina nareo roa vavy, ohatran'ny hoe eo ambony seza mipetraka e, dia efa mpiankina. Fampiankina tsara. Zao. Tsy mitringa ny tongotry ndry. Oh! Avia aloha. Ahoana fahitanareo an'ilay izy teo ary? Mafy be. Mankarary tongotra be. Mankarary tongotra be izany hoe mila mikotrakotrana kely izany izay vao mety hoe mahavita elaela an'izay iray minitra sasany izay ve? Inona ary ny kokoa raha sao dia misy ho an'ny olona mpijery e? Kokoa mpianatra ny mahay rehetra rehetra dia kokoa ny Kokoa izany. Misaotra anareo roa vavy niaraka nilalao dia manaraka indray. Mazotoa. Dia izay izay ihany koa no azo natolotra tamin'ity anio ity, tao ny hoe nahazo, tao ny tsy nahazo, fa ilay izy moa izany kilalao mazava ho azy, izany hoe mila matanjaka tsara ve sa mila vovokaina sa mila herin-tsaina ihany koa tsy fantatra fa izay aloha izany ny ho amin'ity anio ity dia manaraka indray mitondra défi aminareo. Veloma!